sitrana ny fanahana misaotra Jesosy ny amin'ny teny rehetra izay nafafinao makasitraka voninahitra Jesosy. Alleluia. Amen. Leo tsika hitehaka sady voninahitry ny tompo andraisantsika ny mpandrotina. Asitehaka mafy tsara ho an'Andriamanitra. Tena renareo ve ny teny mbola manaitra antsika foana. Tena marina tokoa ny invité rehetra tsy voatery ho tonga fa ny vady am-piakarana kosa raha tsy tonga loza. Zany hoe ianao zany raha misaina ohatry ny invité dia mety mbola hitery ianao hoe tsy afaka ianao, fa rehefa misaina ianao hoe za le ho am-pakarina dia tsy maintsy tonga eo ianao. Araka ny teny pasteur hoe mifampivavaka mba tsy hanototsika andao to dia atao. Ibetsaka matsy le mifampivavaka mifampiantso, tsy mifampiantso akory, on s'appelle tsy akory zay avy eo dia lasa mandainga. Ataontsika hivavaka tompo zay reto hiomana ho amin'ny fampakarana. Dia hifampivavaka tsika, vavaka ho amin'ny pasteur, vavaka ho an'ny tsararay avy zay tonga eto aza anatin'ny tananao dia ndao hifampivavaka. Andriamanitra rainay amin'ny anaran'i Jesosy tsy angatakandro zay. Araka ny teny napetraka teny ambava amin'ny mpanomponao dia ny vady am-piakarana tsy maintsy manatrika ny fampakarana. Mifampivavaka zay reto, na ho ana pasteur, na ankonana pasteur, na zanakao tonga eto, na ho an'izay manatrika sy mihaino manaraka ny direct thank you. Ho isan'ny tonga saina tokoa zay anomana tompo ny fampakarana. Tsarovy zay anatin'izao fotoana marain'izao. Amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Sitehaka mafy tsara ho an'i Jesosy maza ho toerana ary dia avy hatrany dia hiditra ho amin'ny fanomanana ny fampakarana indray zantsika. Androany manokana dia fikarakarana anao hiatrika ny fampakarana. Amen. Lohahevitra nampitondraina lohateny hoe mianatra maneho toejaza. Romanina 12:9 no anomboantsika azy amin'ny anaran'i Jesosy. Romanina 12:9. Raha mananatra dia aoka ho amin'ny fananarana, zay manome dia aoka ho amin'ny fahatsoram-po, zay manapaka aoka ho amin'ny fahazotoana, zay mamindra fo aoka ho amin'ny fifaliana. Miteny zavatra be dia be io frazy io, mety tsy ho voazava sy tsy ho voavelatra androany avokoa, fa tia fahamarinany ity raisiny. Zay manome aoka ho amin'ny fahatsoram-po. Ny fanomezana, ny manome dia voalaza fa isan'ny don. Misy olona zany nomena io don io. Zay mahatonga le misy olona tonga dia tia manome ho azy, tonga dia tsy sarotra aminy manome satria misy an'io fanomezana io ao anatin'ilay olona. Dia jereo tsara fa ny don, ny fanomezana rehetra dia miara-miasa amin'ny toetra. Zay le lesona tiako voarainao. Ny fanomezana omen'Andriamanitra amahana olana sy krizy eto ambonin'ny tany dia miara-miasa amin'ny toetra. Ny toetra nefa tsy afaka enaranao ny miaina azy raha tsy avy ao amin'ny fiombonana na ny communion. Ny fahatsoram-po dia toe-panaraka an'Andriamanitra anankiray. Araka ilay voalazako teo hoe anisan'ny anarana amantarana azy an'io dia hoe toejaza. Fahatsoram-po, fahatsoram-piainana. Dia tsarovy amin'izay zay tenen'i Jesosy hoe raha vao tsy mivadika ianao izy, converti moa ny tenenina an'io hoe mitodika, ohatrany hoe makany ianao dia izy Jesosy hoe raha vao tsy mitodika ianao makary ohatry ny zaza dia tsy ho tafiditra ianao izy amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Le voalaza eto
tsy le fahazazana tsy mahafetena rehefa misy zavatra mitranga na rehefa miatrika fakapanahy na rehefa miatrika filana tsy fahazazana le resahako fa toejaza zany hoe le fahatsorana tokony ho velona ao anatinao tahaka ny fahatsoran'Andriamanitra miatrika ny zavatra rehetra. Ny toejaza na ny fahatsoram-po na ny fahatsoram-piainana dia toe-panahy araka an'Andriamanitra. Ataoko amin'ny teny frantsay izy hoe simplicité na ihany koa hoe sincérité. Tafiditra anatin'izay ihany koa ny hoe pureté. Ary anisany hamantarana azy dia tsy mihatsara velatsia. Ny olona tsopo tsy mihatsara velatsia. Dia hitanao amin'izay hoe ilain'Andriamanitra ve zany toetra zany sa tsy ilainy? Fa Andriamanitra sahirana miaraka amin'ny olona mihatsara velatsia. Fa Andriamanitra mahazo aina miaraka amin'ny olona tsopo. Zay any anatin'ny fony dia fantatra hoe nona izy to dia fantatra hoe nona. To dia fa tsisy miafina. Fa tsy olona manafy tsy hainao mihitsiny. Tonga ny etrany izy mitaraina avy eo tsy nomeny zareo sakafo koa. Ianao tsy miteny. Tsy le tsotra izay. Tsy midika hoe tsotra adala koa dia fongorona koa ny sakafon'olona rehetra ao. Tsy izay indray koa le izy. Satria Virginie adala raha tsy diso izy pasteur atao ohatrany tsy tafiditra. Fa tsopo. Mianatra ianao mamoaka ny avy ao anatin'ny fonao. Mianatra ianao maneho ny ao anatinao. Tsy tokony ho samihafa ny zavatra aseho anao sy ny zavatra ao anatinao. Zany le resahako eto hoe ilain'Andriamanitra sy tia no hita. Satria mamita tentsika raha toa zavatra hafa ny tenentsika nefa zavatra hafa no ao anatsika. Loza nareo rom-piatsara velatsia hoy Jesosy. Afaka amboarina kely ve le micro azafady? Manotra manao zany azafady. Ane vetivety pasteur mba halohana an'io izao kosa fa tsopo tsom-piainana. Tafiditra anatin'izay le hoe tsy manasaro-javatra. Allô? Ao tsara? Ao tsara le izy efa manao zay izy zay. Tsotra mianatra miaina fahatsorana ianao. Ary hitako mahatonga an'Andriamanitra amin'ny teny boky Levitikos hoe rehefa mivarotra, rehefa misera, rehefa mibizina. Manaitra anao amin'izay zay teny zay. Aza manao sarotra ao izy. Le olona zany tonga hoe dia eo ianao tsy mety zany ana. Inona moa le fomba fiteny? Inona mihitsy tsy mpivarotra? Tsy mahazo-karena koa. Ianao koa ve tonga dia tsy mahazo-karena fa zabe-ananina lasa mandainga. Na ihany koa dia mba marina mahazo-karena fotsiny ra io. Raha tena zay dia voninahitra ho an'i Jesosy fa tandremo sao dia tsy zay. Mba tsotra. Zao ny vidin'io zao nalaiko amin'io. Maka ianao velona. Tsy maka ianao ho lafa maka dia velona. Azonareo ve le izy? Ohatrany tonga dia azonao dia miditra le izy. Ny olona manana toejaza fahatsorana. Avereny hoe mila manana fahatsorana hoe tsy manasaro-javatra hoe. Ohatra misy olona mifona aminao dia tsy asarotina be le izy. Misy olona sitrany eto androany maraina. Misy olona sitrany eto androany maraina. Ny olona miaina fahatsoram-po tonga dia fantatra ny ao am-pony. Tonga dia fantatra hoe nona izy. Tonga dia fantatra hoe tsy ampy anazy le nomena azy teo. To dia hitany amin'ny tarehany fa tsy tsy miresaka fahalalam-pomba fa miresaka fahatsoram-po. Tsy midika indray zany hoe tsy mahay makasitraka indray raha misy manome anao. Zany tandremana daholo. Ianao zany mianatra miaina tsotra. Araka ilay voalaza teo tsy mihatsara velatsia. Fahatsoram-piainana afaka manatsotra zay heverina fa sarotra. Dia ho hitanao fa tonga dia mihatraika be resaka finoana zany resahako anao zany.
satria ny zavatra rehetra azo tsorona rehefa tena mijery ianao ny zavatra ny tenenin' Jesosy sy nataony. Ampahatsorana no afaka hamadiatsika zay misy ho lasa zay ilaina. Tanareo, tonga dia tsy mikomplike fiainana, tsy manasary-javatra, inona ny misy, tonga dia mety. Mila foto dia efa tonga sainao zao hoe ay, taiza zao Jesosy nanao an'izany, lany ny divay, inona misy, tsotsorina. Tsy mba akory hoe, tsy mansaina akory izy hoe divay lany, tena amfiry zao mbola misy grossiste misokatra ve? Antanio ny caissier mahampy ve vola ividianana. Tsotsoriny resa, inona misy. Raha vao tsy maharaka ianao, raha vao tsy maharaka ianao amin'ilay toejaza tahaka an'izay ao amin'Andriamanitra amin'ny fotoana itenenany, dia ho sarotra aminao ny ankatohan'ilay direktiva miracle ampitranga an'ilay miracle. Satria hipetraka ilay fantanina be dia be, divay ny ilaina ko rano nomena, rano any H2O e, divay any glucose e, C6 toizika manaraka. Mbola mila manatra. Apetrao zay kady zay. Io fiainanao io ve? Sarotra manovanao. Mety nisy olona nytenenao zao rahalahy, 30 taona ovo miova, ny anazy tena kekanao, ny anazy zany hoe. Ohatra mba tokony tehaka ho an'ny tombo kosa ianao, rasy kosa aloha e. Raha vitanao ny manaiky, iaina n'le toe-panahy, efa ao, aleloia, asio aleloia aloha. Androany tsy hoe izaran'le izy dia ilatrina reo dia ametra tanana dia mitondra valopy. Aleloia. Tsy zay, fa rehefa nandray an' Jesosy ianao, efa ao le izy. Ny anton'le teny mampatsiaro anao fa misy arena be ohatr'izany efa ao anatinao. Fa io tsy mitranga ho azy, tsy miseho azy, fa miara-miasa etaetanao. Raha miteny eto zao Andriamanitra mampiteny ny mpanompony hoe ny olona miaina fahatsorana tsy mety tsara velatsia, dia ny réaction ao anatinao tokony hoe tiako zany fiainana tsy mety tsara velatsia zany. Fa raha vao zay ny ao anatinao dia miditra tsehatra Andriamanitra ampitranga sy aneho lay toe-pahatsorana efa ao fa miafina ary mety mbola tsy mahazo aina ny hiseho fa efa ao, efa ao. Eto zany tsika tsy tokony hiady hoe ohatra ny lizany misy taona pasteur ny ilaina ihany le mety tsara velatsia, tsy azonao zany lesona. Ny anton'le izy mba andresenao lahatra ny tenanao, tena kaikinao rese lahatra ny tenanao be io e. Zay milatsaka avy amina azaverina zay, zay milatsaka avy amin'Andriamanitra tokony ho tianao, zay le izy zay. Rehefa mitena zao Andriamanitra hoe tsy tokony tsara velatsia ianao, dia ny réaction anatinao tokony hoe marina zany. Tena zany ny tiako. Raha mba za miaina an'izany a, manao exercice ane, anao matoa asiako mamerina e. Matoa zany tsisy réaction, mbola lavitra ny ady a. Dia very atao amin'ny herina dia ampidirina indray zay ambara-pahatonga n'ilay fandraisan-dahatra ho masaka fa mialeto ianao tsy te tsara velatsia intsony. Mety mbola mety tsara velatsia kely ihany a, fa mba efa hita aloha efa tsy te intsony. Any amin'ilay tsy te aloha zao ilay fandraisana voalohany. Avy eo Andriamanitra manampy satria hitany ao anatin'ny fonao fa tsy te herika an'ilay fiainan'ny jetilisa sy fiainan'izao tontolo izao, manafina ny any anatin'ny fo, tsy mitsotra ny tena any anatiny. Tsy midika hoe tsy mahay mankasitraka. Mahay misaotra sy mahay mankasitraka ianao, kanefa ihany koa afaka mitsotra ianao izay any anatin'ny fonao. Tsy mampandeha anaty itotokeny ity farany tiako hohanina ka narilake. Tsy tokony matesitra zao zany. Miteny ampahatsorana, miteny zay tiako hitranga, ary mitsora volombelona eto fa mitranga io. Mba inoy zany fa mitranga io.
ndray mandeha nanao croisade na ohatrany hoe mananiany ny teny tamin'ny zao a zay ray fiara miaraka amiko ahita fity sakafotsika de amena falifaly zay de ray fiara tamiko tomony teny ny ande pastery ty koa de resaka sakafo foana fa teny an-dalana tsoroko aminao ny fomba tsy takatry ny saina tsy hoe za manam-bola na inona be tsy za le izy fa niarana hita fity sakafo dôly zay ray fiara to satria naninona latsaka le teny tapatsorana apatsorana le izy fa tsy hoe atendakanina namantarina fa tsy atendakanina le izy mba niatrika 21 jours tsika alleloia avereno tsotra hoe tsy sarotra hoe tsy manasaro-javatra hoe tsy manasarotra resaka hoe enao zao raha misy olona tokony resaka aminao zao a tsy afaka 5 taona vao tafaresaka aminao le olona fa rehefa aveo de afaka miresaka tsy manasarotra resaka sy zavatra mazava ho azy fa Andriamanitra no manana an'io toe-panahy sy toe-jaza sy fahatsoran'io matoa izy miteny hoe tian'io ary mety amin'io rehefa nidin'Andriamanitra hanamboatra ny olombelona avy amin'ny tany de ohatrany milalao vovoka ny niatrehany an'izany zay le toe-pahatsorana sy toe-jaza tao amin'Andriamanitra amorona ny voary faran'izay sarotra indrindra izy de nidina ny tingitinginy ohatry ny zaza milalao amin'ny fasika na molavola endrika na vatana mbola tsisy fiainana raha tsy nitsofina teo amin'ny vavoron'le ohatry ny statue d'argile ny fofinain'Andriamanitra zay toe-panahy mora midina milalao ohatry ny zaza zay le tian'Andriamanitra ho hita ao anatinao tsy hoe hilalao ny fiainam-panahinao ianao tsy zay fa hiatrika zavatra heverina fa mampatahotra ianao a ohatry milalao tsy misy boay kely terenao zany ndana manao baolina raha vao tsy mivoaka manao baolina eo ianao tsy haiko aloha fa tsisy zany fa vao vita zay tokony atao a efa saim-baolina efa lasa izy ihany satria andeha hilalao tena kaikinao misy zavatra mampatahotra anao zay hoe tokony hatrehanao ohatry milalao hoe misy zavatra sarotra be zay hoe fa tokony hatrehanao ny fomba faran'izay tsotra hoe eto ve zay olona zay ok izy zay olona zay tehaka mafy ame voninahitra an'Andriamanitra rehefa hoe olombelona nanota sy very Adamaseva sy ny taranany tsy maintsy olombelona no afaka maka ny toerany de tsy nisalasala Andriamanitra nidina aka ny endriky ny nofo tsy nasarotin'Andriamanitra le izy hoe zareo ve nanota de za ve ny midina raha tsinona ko asevo mideby raha izy mba tsy teny hoe kasevo midemy fotsi Andriamanitra olona problème olona solution ka tsisy ary le olona ova za le olona re zay mahatonga ny apokalipsy toko fadimy miteny hoe ary nitaratra sy ny zany tao an-danitra sy ny etỳ tany iza le hanavitra ny zanak'olombelona teo izy izy ny anjely tsisy nitady zay ozy izy fa tsy misy olombelona mendrika afaka hanao an'le izy de nanomboka nitomany zao na napahitana le vision fa le olona no teny hoe aza mitomany satria tsy toeran'ny fitomanina aty an-danitra jereo ny eo afovoany io ny zanak'ondry izy no anavitra rehefa nitaratra ny fahatsarany lanitra jaonny mbola nitomany fa rehefa mibanjina an' Jesosy jaonny tapotra ny ranomaso raha hitranga ny fahagagana sy ny fahatsarany lanitra eo amin'ny fiainanao mbola hitomany ianao fa raha hifanena tsara am' Jesosy ianao hitsahatra ny ranomasonao androany maraina misy fanasitrana tian'Andriamanitra ho atao eo amin'ny fiainan'izay be somary nitomany kely tato ato alleloia tsy asarotiny le izy tsy niteny hoe e zay vao mitady hevitra ry Adama e Clotaire tsy hitany Adama ko famonjena avy no hitany le niveau mihitsy tsy possible ho takatry Adama mihitsy zany tsy maintsy Andriamanitra ny midina misy zavatra atrehanao zao andro amin'ny maraina mety efa mandifotra anao le izy tonga soa fa raha miaona am' Jesosy ianao miombona amin'ny tsara voarainao le teny anisan'ny lesona androany tsy hoe tsotsory le resaka
tena akaikinao tsy mbola any aloha hoe enao mihitsy miaina fahatsorana dia azonao tsorona amin'izay le sarotra hoe miala eto zany tsika tsy hoe vitamora io amin'ny anaran' Jesosy vitamora io nefa ianao compliqué be mihitsy ianao zany le resaka io fa tsy le zavatra atsona telefona koa tsy afaka mandray fa manana tsy afaka mandray ianao raisy io afaka miresaka tsy afaka miresaka fa manana tsy afaka miresaka ianao nga tsisy vava misy vavaka ary manana alleloia entina mbola hoentinao amin'i Jesosy koa zay mbola seminy ravatra alleloia avereno tsotra hoe avereno tsotra hoe ny vokatsoa ambadiky ny fahafahanao miaina n'io toepanahy io tsy maintsy ho resako mba hamantaranao hoe fa maninona Andriamanitra miteny hoe miaina tsotra miaina amin'ny fomba tsotra Luc toko faraiky ambin'ny folo andiny efatra amin'ny telopolo Luc 11:34 amin'ny anaran'i Jesosy ny masonao no jiron'ny tena koa raha tsara ny masonao dia mazava ny tenanao rehetra fa raha ratsy ny masonao dia maizina koa ny tenanao amin'ny dika teny fototra eto dia tsy tsara ny resahany tsy hoe raha tsara ny masonao fa raha tsotra ny masonao zao nefa miara-miasa ny tsotra sy tsara dia zay mahatonga ilay fomba fiteny misy fotoana hoe ny tsotra ihany aneny tsara alleloia misy fotoana ianao tena manao ny fomba rehetra fa tsisy ohatran'le tsotra alleloia tsy manakana ny asan'ny mpikirakira taresiny ihany zany ozy izy Jesosy rehefa ao anatinao le fahatsorana ka mahazo hatrany amin'ny masonao dia lasa manana fomba fijery tsotra ianao sy tsara dia enao mihitsy ny lasa mazava tsy antony anambony tena le hoe lasa mazava satria Jesosy ny teny fa nareo izy tokony ho tonga fahazavan'izao tontolo izao isan'ny teboka tokony hanahafantsika an' Jesosy enao tonga fahazavana ny masontsika sy ny fijerintsika dia tokony ho tsotra tokony ho mazava tokony ho tsara ozy izy ny boky obolana ny maso mahita ozy izy no nataon'i Jehova dia apiko le izy fa ny maso tsotra sy tsara no sitraky Jehova ny maso mahita nataon'i Jehova apiko fa ny maso tsara sy tsotra no sitraky Jehova rehefa tsotra ny ao anatinao dia mila miverina ianao mianatra mijery ny zavatra rehetra amin'ny fahatsorana sy amin'ny fahatsarana ankatoavy fotsiny zany teny zany Jesosy miteny raha tsara ny masonao tonga dia avadio mila tsara ny fijeriko mila tsotra ny fijeriko tsy asarotiko ny fijeriko zay jereko tsy sarotra zay jereko tsotra zay jereko tsy ratsy zay jereko tsara zay ny mahafahazavan'izao tontolo izao atsika ary Jesosy ny teny nareo ny fahazavan'izao tontolo izao ohatra zao izy mba ho rappel vetivety ao amin'ny mangingina ianao no miombona amin'Andriamanitra dia ao Andriamanitra ny manaitra anao ny amin'le toetra tsara tokony hanananao raha vao tsy manana an'le fotoam-pitokanana iombonanao amin'Andriamanitra ianao dia tsy misy ninina azo antenaina eo amin'ny fiainanao ny antony enao tsy afaka hiaina ny vokatry ny fitokanako tsy possible zany fa enao hiaina ny vokatry ny fitokananao
ny vokatry ny fitokanako mety anairan'Andriamanitra anao fa raha vao tsy manana fotoana ianao iarahanao manokana amin'Andriamanitra dia tsy ho hitanao mihitsy ny asarobidin'ilay fiarahana amin'Andriamanitra. Ny fiarahana amin'Andriamanitra sy ny tombontsoa sy ny vokatsoa ny fiarahana amin'Andriamanitra tsy azo afindra amin'ny fametra-tanana. Fadian'ny 7 andro dia samy mandeha eto aloha eto izay te handray ny valan'ilay izy indrindrindrindra ho antsika izay tsy afaka ny fadianina ho eto ny valopinao dia zafady ohatry ny asiko an'izay mba hisokatra tsara anatinao hoe aza manaiky ho fitafitan'ny olona tsy fidimboly zany ary faharoa tsy azo omena koa zany dany ianao ny fadianinako dia ohatrany hoe le 21 jours mbola faible le 40 jours zay le faible sy ambonimbony zay koa mbola aretina hafa koa zay mbola aretina mila sitranina koa zay satria le izy tsy any amin'ilay hoe navita 4 andro ianao fa any amin'ilay hoe 4 andro ny tenenin' Jesosy. Sotra Jesosy 21 le teo. Halleluja. Tena akaikinao mitokana ianao hoe manana fotoana manokana amin'Andriamanitra hoe miresaha amin'Andriamanitra hoe avy ao amin'ny mangingina ny mahazo vahana sy aina ny communion. Avy eo iny communion iny manampy anao hiova toetra. Avy mitokana ianao lasa ianao maneho an'ilay zavatra voarainao ao an-tanàna. Aiza hoe ataovy mafimafy tsara hoe ao an-tanàna ianao maneho fa niova. Tsy aty tsy aty ao an-tanàna aloha. Ny amantarina hoe niova ianao zay raitrano aminao no manontaniana fa tsy ianao koa fa dia amaleo tsy niova. Ianao zao anatany ahoana rahalahy ahoana ranabavy raha tonga omaly eo ny tombo dia efa lasa rapitsika. Azonao angamba ny tiako tenenina mampatahotra zany teneno kaikinao ny fiovanao hoe tsy ianao no mitenen'ilay izy hoe fa zay raitrano aminao hoe ka aoko tsika tsy amita tena tonga aty tonga ny trano iny ianao iny fa tsy le tito tiazagaga rehefa le hitako reny ny zanakao dia ahoany papa sy mamao ao sady mandray noty ihany raha mitely zaza hoe entina mbavaka dia tonga avaso eto amin'ny sekoly mazotoa mandroso zay mahatonga le hoe anaro izy ireo aneho toe-panaraka an'Andriamanitra ao an-trano. Rehefa aseho ao an-trano ka milamina tsara nareo menakavy fa tsy efa naseho Kristy zareo mihitsy tsy milamina. Tenenina akaikinao raha vao aseho anao ny toe-panahy hoe tsy maintsy milamina io hoe avy reny matoa tsy milamina hoe tsy toe-panahy le izy hoe efa nasehoko toe-panahy fa nareo mihitsy izy te hivavaka lasa non aseho hoe vita zay maka aty amin'izay ianao fa aty amin'izay ny testena le izy na authentique na tsy authentique aty satria eto misy mpiara-manompo hafahafa be dia be za tsy teny io akaikinao io zao hafahafa mihitsy izy io zao efa novain'i Jesosy moa izy io saorana ny tompo aty ianao no sedraina le toe-panahy efa ao zay ny hoe mahatonga antsika tsy mitady asa fanompona misy olona tsara aiza misy an'izany tsisy zany tsy le asa fanompona ny problème fa le toe-panahy tsy masaka ny tokony manaitra antsika hoe manina ry mbola taitra foana manina ry mbola maratra foana manina ry moratoana an'le olana fa tsy le toerana ny manafotoana tsy ny olona mifanena aminao ny manafotoana na ataontsika ireo manafotoana daholo ny ray trano rehefa tsy mora tafotoana tsony ianao ty tsisy enina mitrango tonga va ny olona miteny ohatra le boty tia tsy taitra tsony ianao koa zaiko tsy azoko lizy iny indray.
Nanao meme. Ny andray ny teneniko. Tsy tokony izy zavatra anahitranao. Tena kaikanao, tsy tokony mora maratra ianao e. Avy ireny tsy tokony mora maratra ianao e. Tsy narabain' le rahalahy. Le rahalahy koa mba miatrika koa ny am'izay misy azany ane. Tsy narabain paster. Arabo rehefa tsy hitan paster ianao. Za tsy mba tsy paster. Mercredi izy. Aiza vady? Mercredi izy. Hitanareo ve le misavatra tsotra be ane. Ray mandeha moa efa nitenen'izay izy. Zaho izy omenareo tsy tsy afaka miantso. Mba andefaso kredi. Mitsotra izy fara mba andefaso kredi are. Haity ty tsikitika zany sady miantso sady tsy mamalony, tsy mirapelona, tsy ianao zany sady efa entina ambavaka mbola mibipy. Raha misy ny kredi, atsony ianao tena zay kosa aloha. Fa matoa tsy tafiantso le olona, aza tonga dia aingana. Aoka ny masonao ho tsara. Ty tsy idirany fitiavako sakafo. Aoka ianao ho tsara maso. Alleluia. Tsy voatery ho ratsy ny zavatra rehetra. Tena kaikanao, tsy voatery ho ratsy ny zavatra rehetra hoe. Avy ireny tsy voatery ho ratsy ny zavatra rehetra hoe. Hainareo ve ny dikan'ity teny frantsay ity hoe zafady miteny frantsay kely tsika. Concours de circonstance. Ny dikan'izany ho an'izay mahafantatra efa nahainao an'izany teniteny mba tenitenen'ny pasteur vao maraina zany. Ny dikany hoe concours de circonstance dia mizavatra ohatrany mifanandrifondrifo ohatrany mitady anamarimarina ny say ratsinao kely io. Efa diso le izy. Jereo anie, hitanao hoe tamin'ny anina tsy nijery atsika akory izy sady tsy maneraba. Ohatrany marina zany. Efa diso. Atony le olona manao tsy arabainao. Dia mamaly izy. Ianao tsy fantatro. Dia milamy eo, dia miravina, dia mifamela, dia mpirahalahy tsara. Raha vo asarotonao io. Ianao ane no sahirana. Zavatra azo tsotsorona. Azo tsotsorona. Za mahatonga antsika mianatra eto. Sitranina daholo izay fahasarotana be dia be zay. Avy eo rehefa voasedra ianao aty amin'ny fiarahamon'ny mpanompoana. Ianao zany tsy mahazo mitsoaka fanompoana. Za hitokana rery ao an-trano, tsy ampy. Tsy maintsy sedraina aty. Alleluia. Tsy maintsy e. Dia miatrika mpiara-manompo ianao, mpiara-manompo tsy miaraba, mpiara-manompo mangarika. Dia ampianarina ianao hoe mangarika izy ditsika. Tsy haiko raha. Mba raiso anie zany dia iaino e. Dia hitanao fa ianao hiadanam-po rery eo. Ny olona misakoroka tao, ianao miadanam-po. Satria tsy misy raisinao ho toy ny zavatra ratsy ny zavatra mitranga. Vitanao no mampanaiky ny ao anatinao fa tsy voatery ho ratsy ny zavatra mitranga. Taizany zanakao ianao. Resao aloha izy aloha ny ibedesana azy. Resao tsara. Fa sao dia diso ny fibedesanao azy. Dia avy eo ianao hiteny ho any an-danitra. Ozy ny tompo ihany. Tsy rariny le nibedesanao azy tamin'ny aniny iny, tsy nataony akory. Ohatra zany a. Na anky hoe mety hoe manendrikendrika olona tsika tsy voatery ao an-trano ihany koa. Aleo tsy midika izy rehefa tsy ho zaka le kizy idirana. Indraindray misy zavatra ohatran'ny fanojo fa tsy voatery ho marina. Indraindray ohatran'ny tonga dia hoe tena izy mihitsy nanao an'iny nefa le olona sendra nandalo teo tamin'iny fotoana iny. Fa raha vao ratsy ny saina, ratsy ny fo, ratsy ny toetra, dia tsy mahita fa tsy olona ratsy manodidina azy. Fa raha vao tsara ny fo, tsara ny saina, tsara ny toetra, na Saoly mpanenjika aza mbola ahitana hoe hanoratra epistily iny. Io ve anangana fiangonana iny. Apôstôly mahery vaika be iny. Roa apatelin'ny testamenta vaovao, iny rangahy iny ambony soavaly mikofokofoka be, ohatran'ny iny nanoratra azy. Raha vao tsy maharaka an'izay ianao, dia alotompo amin'ny zavatra ataoko hoe tsisy dikany. Hosorena amin'olona hovain'Andriamanitra any. Dia olona hovainy zany, dia ianao mbola sorena aminy ihany. Nefa izy efa miova any.
Jaona 11:4 aminaran'i Jesosy. Tsy ho fahafatesana reny no anton'izany aretin'izany fa ny ampisehoana ny voninahitr'Andriamanitra e. Mba hankalazana ny zanak'Andriamanitra. Jereny tsotsoron' Jesosy ohatr'izany. Tsy fahafatesan'izany rehefa voninahitr'Andriamanitra e. Dia tonga dia nino be Marisy Marta. Tsisy maty izany. Jesosy tsy niteny hoe tsy maty. Fa izy Jesosy hoe tsy fahafatesana no antony. Fa izy hoe voninahitra. Dikan'izay afaka sakanana ny fahafatesana. Fa raha tsy sakana ny fahafatesana, tsy fahafatesana ny farany fa voninahitra no ambadika le fahafatesana. Zany hoe mahita zavatra tsara tenenina foana Jesosy. Jaona 9:3 tsy lehilahy io reny nanoty, tsy ny ray aman-dreniny rea ny anehoana ny asan'Andriamanitra eo amin'jareo anie. Tsy mampitodika anao hankalaza defo an'olona, fa mampitodika anao hankalaza an'Andriamanitra anao zavatra. Fa ina mihitsy nitranga eto amin'ny firenena ny mbola ohatr'izao ndretsika e. Tsotra mivaliny, tsy iza nanota na iza nakaiza na ninona, fa zavatra mitranga izao ny anehoana ny asan'Andriamanitra eto amin'ny firenena. Diovy ny sainao, te amboary ny fonao. Ka ianao mbola mametraka fo aman'olona indray. Efa zay ve nentina mbavaka firy taona dia mbola mitikizo amin'izay indray ve ianao? Aza matoky olona zany. Aza matoky ny tenanao akory ary. Matoky an'Andriamanitra. Luc 8:52 aza mitomany re tsy maty izy fa maty. Le olona efa maty. Tena maty ane le zanak'i-Jairo e. Fa le fomba fitenin'i Jesosy azy tsy maty re izy fa matory. Tonga dia hamaivany. Le fahafatesana zany efa ny zesta be mihitsy ny hoe lasana ny zanakareo vavy. Tonga avy any Jesosy. Tsy maty re izy fa tana ohatry ny tsotsoron' Jesosy. Tena kaikinao azonao tsotsorona ohatr'izany daholo ny zavatra rehetra hoe. Ao an-trano mila miaino kosa anao fa tsy tsotsoronao ny resaka. Veleo le olona mba hiteny dia mba miaino ianao. Fa avy miteny izy dia azo tsorona ny zavatra rehetra. Io zavatra andrasanao ela be io zao azo tsotsorona neny mamotsotra n'io sy mamoaka ny tampoka andro amin'ny maraina alohany amin'ny sivy. Le amen zay misy amen na pastera mafy be anankiray tato. Dia ohatry misy amen nitsifotra kely anankiray zay tato. Dia misy anankiray lavitra be riva ny ambiny rehetra ohatry midiridiry fotsiny. Ohatry hoe aiza ho aiza anatin'izany le tiako tenenina ve? Tsy voatery letriretinao vao ho tonga any. Afaka akiseleren'Andriamanitra anatina 24 heures ny zavatra rehetra. Antanio Jonafa nahita an'izany izy sy ny losolany. Tanatana manga nataon'Andriamanitra naniry indray alina. Antanio Arona sy Mosesy fa nasehon'Andriamanitra izany. Tapaka-hazo efa tsy naniry efa hazo efa maty sy efa maina. Mbola nataon'Andriamanitra naniry tsisy faka na mo sady nisy flerany, nisy fritiny, fruit. Satria teo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Ianao anie eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra androany maraina. Ary ianao mitoetra amin'ny fanatrehan'Andriamanitra mandrakariva ihany koa. Tsy misy zavatra irinao ka tsy afaka hitranga. Fa tian'Andriamanitra hipetraka, aoka ianao hiaina an'le fahatsoram-piainana tsy manafy keloka. Izany mbola izy tsy mety tsara vela tsy mitsotra amin'Andriamanitra. Tompo nafinahitra le toetrandro maly maraina iny le tsara be le masoandro iny. Tsy voatery hoe angataka foana tompo reto indray ny demandy androany libellé 06/0D/26 reto indray ny dossier antsika androandro tompo tena akaikinao tsy voatery mangataka any ianao rehefa mivavaka. Afaka mizara an'izay am-ponao ianao hoe mba nafinahitra anao zay nataony. Dia misy zavatra mety mba tsy zakanao dia nentinao teo aminy. Zany anie no resahana amin'i Jesosy. Izy anie tsy miteny aza resahana amiko tsy zakanao. Mitsotra izany ne izy. Miaino anao izy. Ianao tsy miresaka. Miresaha. Tompo nafinahitra le masoandro maly maraina fa le orana tamin'ny ala ohatry nampatahotra kely anahy. Orambe mampatahotra anahy iny. Tsoro ohatr'izany le izy fa tsy hoe tsy esy matahotra ora zany. Miongotra io trano io. Tsy haiko raha azonareo mba tsotra zany. Mba tsotra. Tompo tia zavatra mba tiako hitranga. Fa zany efa nampianarinao tsy hanery ianao. Tsy manery fa mba
teny fotsiny aho hoe mba hainao hoe azonao resahana ohatrany Jesosy fa tsy vao miteny hoe tompo reto nyfaniriko tsy miresaka faniriana fa toe-panahy tsy haiko zitiny ohatr' izany ny tompo dadanao ne izy afaka miainao anao izy ny tsy mety raha izy miteny hoe enao tiako tsotra me vola dia miteny Andriamanitra tiako ianao tena anina fiainam-pahatsorana arak'izany tena petraka eny ambaviny io mpanomboka kely botakely io tenenao me vola satria tsy hain'olo mihitsy zay ampa-tenenina zay kosa zao tsy mety zay enoy dia raiso dia hoe teo aminy fona tompo fa le teo-panahy fantatro hitanao zany apio ahy apio mba eo fa tsy te ohatr' zantsony zany ane ty resaky ty fa tsy hoe mankasitraka anao afa efa afaka tanteraka am'izany nefa hitan'Andriamanitra mbola misy an'izany ao hoe teo aminy fa izy ane nanampy anao tsy anao ny anongotra an'io ao ozy izy Jesosy rehetra tsy namboleny ray ozy izy dia ongotana hoy Jesosy eo amin'ny Jaona 8:12 zany fahazavan'izao tontolo izao hoy Jesosy eo amin'ny Matthieu 5:14 ianareo ny fahazavan'izao tontolo izao anisan'ny hanahafantsika an'i Jesosy amin'ny mahafahazavana azy ilay toe-panahy toe-jaza sy fahatsorana mahatonga antsika hanana maso tsara sy tsotra manova antsika ho tonga fahazavana Jaona 1:5 1 Jean 1:5 amin'ny anaran'i Jesosy Andriamanitra dia mazava ary tsy misy maizina akory ao aminy amin'ny alalan'ny communion mahatonga antsika lasa tsy misy aizina intsony koa aty anatsika avy ao amin'ny fiombonana no hanahafantsika an'Andriamanitra lasa manana n'ilay lasa mankatotsika ny fitarihan'ny fanahy hiainantsika maso tsotra sy maso tsara araka ilay asain'Andriamanitra hiainantsika fa raha tsy misy maizina ao aminy tsy tokony hisy maizina koa ao anatinao tena kaikinao tsy tokony hisy maizina ao anatinao hoe Jaona 1:10 aminaran'i Jesosy raha misy kosa mandeha amin'ny alina dia tafitohana izy ary tsy misy mazava ao aminy ny amantarina zany fa tsisy maizina ao anatinao tsy mety tafitoana ntsony ianao tonga avy any lay olona to dia manindrona n'ilay ratra ny lasanao fahiny miaraka amin'ny antsy izy ataony an'izao fa ianao tsy tafitoanao ntsony tsy antsony ianao afaka ho tonga fiainantsika ve zay le tsy antsony zay tsy hoe iny foana aza mora tafitoana aza mora tafitoana ary aza mora tafitoana tenen'i Jesosy rehefa mandeha amin'ny mazava ianao ozy izy ka misy mazava ao anatinao dia tsy tafitoana ianao ka le zany hoe pastera mety tsy azonao an-tsaina azoka izy kalma ianao fa azoko ka le olona mihitsy manafitoana le olona manafitoana fa ianao tsy tafitoana alleloia le zavatra mitranga mihitsy ny tena mahatoana pastera le zavatra mahatoana fa ianao tsy tohana amin'le zavatra ntsony vitanao no mibanjina an' Jesosy jeren'i Jesosy tompo ny finoana sy mpanefa azy efa ho avy mipampakatra fa tsisy dikan'izany aleo Andriamanitra hiasa fa miara-miasa masoa ny zavatra rehetra mety tsy ampoizitsika ary fa isan'ny lalany valim-bavaka io zavatra mitranga ohatrany tsy tiatsika tsy ekeny saitsika io fa isaory fotsiny Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra ny antoka tonga antsika hitsikitsiky fa afaka ho tonga fahazavantsika satria nisy adiny telo teo amin'ny azo fijaliany Jesosy lasa maizina prinsipe en grâce dia tsotra be misy zavatra iaretany dia misy zavatra azonao misy zavatra iaretany dia misy zavatra azonao kapohana izy sitrany ianao maty izy bridana izy tafy ianao tsy misorta kely ohatry ny zanomasy dia eto amin'izay ihany koa maizina adiny telo izy
raha mitady salasala zany ny ao anatinao hoe ry paster reny angambany nefa lasa fahazavana avandre ty zary tompo za ngambany ledy kely 3 watt efa milo tapaka amin'ny fil tsy haiko hoe 4 watt ianao fa tsy problème zany zavatra mahasura dia zao maiziny jesosy mba hazavy ianao maiziny jesosy mba hazavy ianao maiziny jesosy mba hazavy ianao traka tsara fotsiny amin'izay dia tsarovy zany mba hahafahanao mitraka hoe wow jesosy a tsy hoe mazavazava ho azy kay za fa ny zavatra niaretanao mba hamitsoranao ho marina amiko le teninao fa tonga mazava satria ianao niaritra teo amin'ny azo na dia mazava ary ianao niaretanao le maizina fa zany tokony ho maizina fa niraisinao zay toeran'izay mba tsy hiverina amin'izay toeran'izay tsony androany maraina aoka ianao ho tonga saina fa fahazavan'izao tontolo izao ianao tsy maizina zany intsony ianao tsy misy maizina zany intsony natao mifonao ary tsy misy maizina intsony eo amin'ny fiainanao amin'ny anaran' jesosy kristy avy nazareta sy io tehaka mafitsara ho an'ny tompo moa asan'ny apôstôly toko 7:7 ny anaran' jesosy raha nandeha rasôly masika ratsy toetra ratsy fanahy zay tokony isy varatra milatsaka eo ambony loha fa mampijaly kristianina zay zany anatin'ny entre parenthèse anatin'io fa lava loatra dia tsy nisorata amin'ny Paoly le izy moa izy raha teo koa voalaza hoe dia mba nohamaevanina le ary raha nandeha rasôly tonga teo akaiky ny damaskosy ary nisy mazava avy tany an-danitra nanelatrelatra tampoka manodidina azy zavatra nafinahitra teto tsy nitaingy tsovaly niaraka tamin'ny friariany sôly dia niala avany koa jesosy niaraka tamin'ny sovaly de zay samy manany ahoany ny latsy manidina ny anahy manidina hitanareo ve le kidaladala zany fa en tant que mazava ny natongavan'i jesosy teo dinona ny fiatraikan'le fahazavana satria tsika reto mantsy le hoe ianareo no fahazavany zao tontolo zao dia tokony anova inona sy hitondra inona mety hitentsika tonga dia nampienjera ny mpanenjika oy fa rehefa nitsangana avy eo izy niova ianao zany rehefa manaiky ho fahazavana zao tontolo zao dia miova zay ratsy toetra miaona aminao ary mety zay mahatonga ny tompo mamelan'izy ireny miaona aminao foana oui tsy manazava amin'ny planiny tompo fotsiny sao dia tatetriny eo izy andray zany ratsy toetra ho avy andray zao androany azazina fanahina le fiarahana amin'ny tompo fa haikay rehefa niseho mazava jesosy nanova sôly ho tonga Paoly nanova ratsy ho tonga tsara nanova mpanenjika ho tonga apôstôly nanova mpandrava ho tonga mpanangana atoato izy zavatra be dehibe ohatr' izany ho retsika avy eny amin'ny témoignage-tsika tsiraray avy fa manaiky ianao anina maso tsara tsotra manaiky ho tonga fahazavan'izao tontolo zao olona be dehibe no iova ao ambadiky ny fanekenao anana an'izay fomba fijery tsotra sy tsara izay vakio tsara io teny io fa tsisy mihitsy teo hoe rehefa niseho tamin'ny endrika mazava ny tompo tonga dia levona le jivanina lahy iny voavonjy izy sitrana niova babo resin'i jesosy fa tsy hoe resiny Ananiasy le olona tsy hoe resinao resin'i jesosy inary ty tsy hainao ny resika ianao rahalahy tsy ianao no mandresy azy fa jesosy niova mino ava voaraintsika zany fa rehefa manaiky tsika hijoro fahazavana dia misy fiovana any amin'izay rehetra andehanantsika farany rehefa mazava io fahazavana io zavatra hijiro io tsy apetraka any ambany fandriana tsy apetraka any ambany fitoeram-bary ary tsy le jiro mazava no miteny hoe fotoana amin'ny promotion zao rahalahy tsy mila miteny ianao vao mazava ianao dia mahafantatra ny tokony atao zay tokony makanao hoe ary ty ohatry ny mazava mila apetraka amin'ny toerana vo isy promotion atao tsy promotion avy amin'izay mety hoetriretinao fa promotion avy amin'ny fanekenao iainan'le toe-mpanaraka an'Andriamanitra ianao zany tsy hoe mody miaina fahatsorona sady
style promotion tsy motivation promotion mahatonga anao miaina an'le izy fa asain'Andriamanitra iainanao fotsiny na tsisy ary zany tena kaikanao na tsy hisy ary zany nefa tsy maintsy hisy zany hoe izy mampime tsy asainy saina nefa ho avy ohatr' zany Jesosy fa tsy tonga de tsara ny fijeriko enganyamba lasa PM miana fahatsorana fotsiny ataovy mazava tsara fotsiny ianao fa rehefa mazava ianao tsy ianao no miteny hoe fotoana ny fametrahana amin'ny toerana avy ty taony ity saison avy ty taony ity tena akaikinao tsy mila tenenina zany na miteny an'izany ary ianao rehefa maizina tsy apetraka amin'ny toerana avo na tsy miteny an'izany ary ianao ka mazava ho apetraka amin'ny toerana avo de rehefa tonga ny mitoerana azaverina rehefa tonga mitoerana avo indray ianao tsy ianao no miteny hoe za mazava to de verina maizina tamiko indray de fantatro indray le tiako tenenina manetre tena zany hoe ilainy zao tontolo zao zany zay fomba fijery ampitainy Jesosy zay satria be de be amin'ny olona nireraka kivy marary potika noho ny amina fomba fijery ratsy za mahita fa zay potika ho atsangana ary mbola ho atsangana amin'ny tsaratsara kokoa ty fireneny ty eo an-tanan'Andriamanitra tsy zay hitany masonao hatreto fa le ho ataon'Andriamanitra araka ny zavatra ny teneniny sy ny planany ary ny programany tsy maintsy hitrangy eto amin'ny anara-maheran'i Jesosy Kristy velona masina sy manan-kery avy Nazareta tsy am'le mety hoetretinao am'le kajo hoe le izy pastera ny fampiakarana ny ari-karena faobe ohatra ny ento maketo tsy haiko zay tena henonao zany fa ny zavatra fanta de zao amin'ny fomba tsotra Andriamanitra afaka manao zavatra tsy takatry ny sainy misy ny atao hoe transfert de richesse Exodus 14 à 13 misy zany misy koa tonga de effacement de dette afaka hitrangy zany eto amin'ny firenena miaraka amin'ny teo mpanatsara fotsiny de miresaka amin'le vazaha tahiny tompo fa za to de miteny vazaha voafafa ny trosanareo rehetra androany sy zay ho alainareo mandritra ny 10 taona ho avy eto zao misy miteny ny vazy de koa mampiresaka tsy mampiresaka zavatra afaka hitrangy za miracle ane zany fitanareo tsy hany mamaika miaina aloha fahatsorana ary tsy trosan'ny Madagasikara fafana trosan'olona aloha fafana zay miaona aminao zay mifanena aminao mba tsara fanahy zany mba tsara toetra tsy manasaro zavatra alleloia rehefa tonga mazava ianao ka ho asandratr'Andriamanitra de tsy zay ny fahasambarana fa ny fahasambarana Jesosy miaraka aminao androany na de mbola mety ohatran'io azy amin'ny fiainanao dikan'izay ianao zany tsy hoe ndray androany rehefa hoavo ny fotoana pastera tsy zay ka androany ianao avy mandreny teniny manana antoka fa eo izy miaraka aminao de tokony efa mandre avy anatin'ny fonao ianao fahasambarana fa eo izy tena akaikinao sambatra ianao fa eo Jesosy hoe de zay fahasambaranao zay hoe no hidiranao any amin'izay tsaratsara kokoa irinao hoe tsy avy amin'le tsara le izy hoe fa avy amin'Andriamanitra le izy asiteka mafitsara ho an'ny tompo mianatra maneho toejaza tao tsika hitsangana no fahofatana de ankasitraka an'Andriamanitra ny fotsika manontolo isaory izy fa isan'izay nitarihany fanahany ianao tonga eto isan'izay ny tenenany inoky fa nampahereziny raha misy mety nahatsapa reraka de natsanga ny vaovao indray ianao mety misy olona nanatrika tenku mety hoe very hevitra inona ihany ary ty ho ataoko ity nomeny Jesosy androany ny zavatra azonao atao azonao iainana hoe teo natren'Andriamanitra ny masonao hoe teo natren'i Jesosy mba hanina fijery tsotra ary hanina fijery tsara ianao araka ny fiteny Jesosy hoe raha tsara ny fijerinao sy ny masonao de mazava ny tenanao ataovy misy etaeta ny anatinao ihany etaeta te iaina amin'ny mahafahazavany zao tontolo zao araka ny programan Jesosy mangataha amin'Andriamanitra mba ho isan'ny olona manomboka androany maraina mianatra mahita zavatra tsara mianatra mahita zavatra tsotra ary raha misy olona manantona anao na ianao miaraka amin'Andriamanitra de renao mihitsy ny hoe tsy misy zavatra tokony hasarotin'izany fa amin'ny fomba tsotra sady ianao afaka manantona an' Jesosy ary zay olona mety tokony iaona aminao afaka manantona anao
mankasitraka anao zay ray amin'ny anaran'i Jesosy ny amin'ny teny manaitra ny ao anaty manasitrana manitsy ifonanay aminao satria misy fotoana asarotinay ny fiainanay asarotinay ny fiainan'ny hafa satria adininay ny fisinjany toe-panahy toe-pahatsorana sy toe-jazy zany efa napetraka ao tanatinay fona aminao ianko zay raha misy fotoana malahelo ianao satria mety tsara velatsia zay hafa ny velany ary hafa ny ao anatinay ampianaro zay rehetra tonga manatrika ny fotoana eto ho sitrana ny any anatiny ay ampifanandrify ny zavatra velona ao anatiny sy ny zavatra asehony ity ivelany mianatra miverina miaina fiainam-pahatsorana zay miaraka aminao ao an-trano eo amin'ny tokantrano ety amin'izao tontolo zao vavaka amin'ny tsiraray avy raha misy marary tonga eto amin'ny fomba tsotra afaky ny hositrana izy satria nydiakapoka ny aretanao fanasitranao anay tsarovy zay miatrika tokantrano mikorotana fa amin'ny fomba tsotra afaka ilamina anaty fiadanana zany tsarovy zay rehetra mpivady manana difficulté mifampiresaka aoka hovototra sy hiverina amin'ny fahatsorana zany andro amaraina raha misy manatrika eo tany ko mety efa tapaka ny communication amin'ny zanaka everina fa fahasamihafana génération hoe fahasandevolona izy aoka ho restauré Jesosy ny fahafahandray aman-dreny ny ray mpianakaviana sy ny reny mpianakaviana iresaka amin'ny zanaka amin'ny anara maherin' Jesosy Kristy avy Nazareta tsarovana koa izy rehetra miatrika ny ampiasana mety mananjavatra mba handrasana avy aminao amin'ny asa fivelomana sy asa fitadiavana andro amaraina tsy nonony amin'izany fa fantatray fa ho ataonao zany fa mba tsarovy zay rehetra tonga eto amin'ny sekoly mpanasitranana ho sitrana ny fanahy ho sitrana ny aina ho sitrana ny foa ary ho sitrana ny fiainana sy ny vatana ary ny momba nay manontolo amin'ny anaran'i Jesosy ao fantanao dia sy fisaorana mamy be tenen'Andriamanitra misaotra betsaka misaotra betsaka amin'ny zavatra ataonao sy izay ho ataonao manomboka androany surprise tsara valim-bavaka sy ny famatsiana fahasoavana fitahiana famangina mankasitraka ray amin'ny anaran'i Jesosy amen sy teka mafy tsara ho an'i Jesosy mahazoteona vetivety dia anao fanatritsika ho voninahitry ny tompo satria teto amin'ny fanatrehantsika dia manaja azy vidy zay dia tsofina rano ianao dia avy hatrany dia miravintsika zaty no sekolintsika rapitso sekoly hitombotsika hatrany ao anatin'ny lalana sy ny fiarahana amin'Andriamanitra somary ivy efa miverina etsy amin'ny trampokon'olona atao visan'ny olona afaka manokana fotoana ianao amin'ny 4 ka hatramin'ny 9 latsaka eo etsy amin'ny trampokon'olona kely ary ny sabotsy maraina eny amin'ny centre provisoire ny HVKL eny bypass Yavlo maraina amin'ny valo sasany sabotsy manasantsika mpitiavana mba hoeny raisao pahatsorana zany invitation zany tsy pasteur lavitra be ny le bypass raisao pahatsorana saotra ny tompotsy any maro voay ny sekoly sabotsy maraina tsy haiko ianao aloha dia miara-miainga daholo fiara manompo rehetra somalina andehanao saint raha zay ny tenen'ny tompo gafa miala ianao sy miainga daholoko saotran'i Jesosy etsy bypass tena kekinao hitanao Andriamanitra hoe izavatra iovy eo hoe satria manaiky ianao hoe hiaina an'le toe-panahy hoe tsotra oatra an'Andriamanitra hoe tsotra ohatry ny zazakely hoe aza misaina an'izay hitranga hoe miaina fahatsorana hoe dia raisy le fahasambarana hoe amen amen do tsika hitsangana ary dia ho raisinao tsodrano zay tinoana tanteraka eo ny fiainao aminaran'i Jesosy marina aminao ny tenin'ny tompo arindro iza ombanao mandrakariva mba ara-pahatonga ny fahatamperana zao tontolo zao amin'ny anaran'i Jesosy tontolo andro voata androany eo ny fiarovan'Andriamanitra ny fiadina rehetra ho fona melezana anao tsisy ambinina anaran'i Jesosy raiso lavitry ny loza lavitry ny fahafatesana tampoka lavitry ny aretina lavitry ny accident amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta manona fiadanana ho amin'ny tokantranonao fiadanana ho amin'ny fiainam-panahinao fiadanana ho amin'ny vady aman-janaka ho an'izay manana manatrika eto amin'ny anaran'i Jesosy tahiana Andriamanitra ianao
ny anaran'i jesosy a amen. Zareo ny fahasoavana fa ny fahasoavan'Andriamanitra no matoy izao ary ny fahasoavan'Andriamanitra matoy izao anareo. Teny Jesosy daholo tompoko.